sabotsy roapolo ny volana jolay taona efatra amby roapolo sy roa arivo ankafaliana tompoko lahy sy tompoko vavy no hialabako anao amin'ny tsy alina tsy indray ary manasanao ihany koa araka aminay hatramin'ny farany. Tahaka ny mahazatra antsika rehefa sabotsy tahaka izao dia hoentina aminao misesy eto ireo vaovao nisongana tamin'ity androany ity. Mitotaly 38 sy 300 sy 5000 ny isan'ny sokatra sarona nanomboka ny volana janoary teo hatramin'ny volana jolay 24 sy 20 ity araka ny totanisana voka ny tsa Madagasikara izay fikambanana tsy miankina amin'ny sanany fiarovana ny sokatra. Misongadina hatrany ny fisiny tsy maty manota miaza sy mikiry manondra ny ireo karazam-biby ahiana ho lany tamingana afaka taona vitsy ireo raha ny fanazavana. Afaka folo taona eo dia ho fongana tanteraka ny sokatra raha toa ka tsy misy ny fandraisana andraikitra sy ny fahatsapa-tena ny tsirairay ny fotony hony ao anivon'ny tsa Madagasikara. Loalaharana amin'ny fihazan'ny olona io karazam-biby io ny fihinanana azy, ankoatr'izay ny tranga fanondranana azy. Anisan'izany nahatratrarina ireo karazam-biby 100 ny tany Thailande sy tao amin'ny nosy ravava volana vitsy lasa izay. Ankilany nananika ny 7000 alina anisan'ny sokatra sarony tsa sy ny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy ny taona 8 sy 8 arivo. Raha tsy hivina, olona efatra nahiditra ponjany 20 ny volana jona teo noho ny fanondranana sokatra nitsokosoko avy any Antsimbo ny azo ny renivohitra. Nahatratrarana sokatra 7 izy ireo ka karazan-tsokatra radiata izay anisan'ny be mpitady indrindra eo anivon'ny tsena maizina ny 6 tamin'izy ireo. Herinandro vitsy tao alohan'io, sokatra 100 sary ny mpitandro ny filaminana tao Nosy Komora. Olona telo nahiditra ponja izay nikasa hitondra ireo sokatra ireo hiazo any Tanzania. Tsy mbola misy tratra kosa ireo atena atodomokotrika ny fanondranana antsokosoko izay efa nambarany teo anivon'ny AVG fa ireo mpanao politika sy olom-bofidy no ao ambadika. Vaovao mahakasika ny fampianarana ambony, mitaraina amin'ny tsy fahatomombanana amin'ny trano ny famatsiana herinaratra sy rano ny mpianatra monina eny amin'ny cité ny Ankatso. Saika tsy tomomba naraka ny tokony ho izy ny fotodrafitrasa amin'ny ankapobeny. Tsy misy rano tonga ao amin'ny tranon'ireo mpianatra eto amin'ny cité R+1 mipetraka eny ambony rihana. Le resaka rano ndray afaka sokafana io robinet fa tsy mandeha mihitsy. Rano zao amin'izao na amin'ny alina tsy mandeha tsona ny ranonay. Taloha izy hoe mba mandeha kely amin'ny alina mba afaka manararoatra maka amin'ny alina fa amin'izao izy tsy mandeha tsony. Efa tany hoany amin'ny 10 sa io zany vao nipetraka tato zay vao maromaro mpianatra tato de efa tsy nahazo daholo surtout ny aty ambony. Nay rano zany a ato amin'ny cité ato amin'ny R+3 ato nefa ry zareo efa nibloke anay fa tsy mahazo maka ao tsony zahay nanomboka tamin'ny somaine lasa ngamba iny. De ao zay manasa lamba, ao zay maka rano. De fifin'zareo zay hoe tsy mahazo manasa lamba ato, tsy mahazo maka rano ato satria izy nareo tsy te hitaky an'le zavatra anareo. De nanomboka teo zahay a, nieritreritra ahoana ny atao amin'ity jerevana vaaolana. Fa hatramin'izay zany hoe tsy nahazo rano mihitsy na ty ambony aty, misy partie aza ao ambany hoe tsy mahazo rano zany. Fa ry amin'ny douche ry amin'ny sisiny ery zay no maka rano efa io douche io an'olona de tsy maintsy hidina mba hifeferana an'le hoe fahadiovana sanitaire. Pompy iray ao ambany rihana ihany no misy rano saingy ambany dia ambany ny rano avoakany izany ary izay no hifampizaran'ny mpianatra. Tsy mandeha ny rano aty surtout aty ambony zao nataony tsisy na goty ray ary tsy tonga aty. Tsy maintsy mitondra rano avy agny tany amin'ny R+3 zay no naka rano taloha tsy maintsy mitondra rano avy agny zay vao afaka manondraka zavatra ato makarakara tokantrano sy ny tara. Ankoatra ny olan'ny rano, ambany dia ambany ihany koa ny tanjaky ny herinaratra tonga ao amin'ny cité sahiranareo mpianatra rehefa hampiasa solosaina noho ny tsy fahazakan'ny herinaratra araka ny vitarainan'izy ireo. Matetika amin'ny tranga koa zao a, ny tranga farany moa zany e nampirehetra ny tao ambany tao somary tsy ihany fa tao anatin'le fotoana le manao examen mpianatra de mila PCSny anina de satria moa ny section le fil kely de se dilate le fil de nirehetra tao de ny solution hita zareo moa zany tamin'izany de provisoire ihany nefa le zavatra efa provisoire de mbola provisoire ihany natao solony le provisoire. Heritaona mahery teo izay no nanomboka nonenany mpianatra ity cité ity. Efa misy vaky ny rindrina, ankoatr'izay ny faratsiny ny kalitao nanamboarana ny toeram-pidiovana sy ny toeram-pivoahana izay no marihan'ireo mpianatra nandritra ny fanadiadiana natao androany.
misy amin'ireo toeram-pidiovana ireo no voaterina katona vokatry ny aratsy ny kalitao ny ranonambaran'izy ireo. Varakely tsisy edina, tsisy gôkana. Zany hoe tsy mihidy io, tsisy tsisy fermeture zany fa afaka sokafana dia afaka, zany hoe raha misy mpangalatra zany mety ho vetivety ny anaovan'ny mission raha ohatra ka hoe anao izy. Ny gri de protection mihetsiketsika, ny varavarana tsisy joint, tena heno be ny tabataba surtout raha vao hoe miresaka agny ivelany ohatra na mihetsiketsika daholo varavarana. Io zao fissure hitanareo io, fissure le trano io tsy ato ihany fa tena presque le chambre rehetrarehetra. Tsy haiko ny fandehany fa mivoaka amin'reto rindrinareto le rano, manaraka anreto rindrinareto de miraraka agny ambany any. Rano avy aminao avy nampiasanao zany na io tio irara ino ino moa le mitondra an'le taille, tsy haiko na misy vaky na hoana fa miraraka ao ambany ao daholo. Miango natao anatin'reto karoa reto de mivoaka aty amin'ny ivelany aty de mameno tonga any amin'ny chambre-n'olona de aleo tena ny supprimena mihitsy ny olo zany. Isan'ny olana sendray ny mpianatra ihany koa ka antony mahatonga ny fihetsiketsehana ataon'izy ireo ankehitriny. Tsy ny mpianatra ao Ankatso ihany no mitaraina mikasika ny trano fonenana tahaka izao fa eo ihany koa ireo any amin'ny oniversite mpanjakana any amin'ny faritra. Mbola mitoetra ny fitokonana ataon'ireo ampianatra androany maraina tao Toliara. Tsy nijanona fotsiny tao amin'ny faritry ny oniversite ireo mpianatra fa nivoaka ny campus ary saika nanakan-dalana teny amin'ny lalam-pirenena fa fito. Efa niakatra teny an-toerana kosa ireo mpitandro ny filaminana. Naharitra ora maro ny fampiresahana tao amin'ny rotonta, tsy nisy ny fifandonana ary niverina mora tany amin'ny faritry ny oniversite ireo mpianatra taorian'izay. Fitokonana naharitra ora roa teo no hita nandritra ny fivoahana ireto mpianatra ireto tamin'ny lalam-pirenena fa fito miditra ao Toliara iny. Raha tsy ivina, ny fitakina ny vatsim-pianarana enim-bolana, ny fanampiana ny fampitaovana, mitaky ny ametrahana ny toerany homanan-danja ireo mpianatra ao amin'ity oniversite ity, ary indrindra amin'ny fanampiana ireo fotodrafitrasa izay tsy ampy ao an-toerana, tsy mbola nisy valiteny avy amin'ny ministera kosa mahakasika ireo fitakina nataon'ny oniversite telo nanao fitokonana tamin'ity herinandro ity manerana ny nosy. Fanadinana bakalorea manomboka amin'ny alatsinainy na tsiaro nahazo tombony tamin'ny fanomanana ireo mpianatra niatrika ny laizasy du bac andian'ny farany teto amin'ny CCSK antanimena androany. Inona ny azonao tamin'ilay séance farany natao androany? Nahazo teknika be dia be hoe tena miatrika an'ilay izy a, dia nahazo motivation tsara be koa. Nahazo astuce be da be ahafahana miatrika an'ilay fanadinana, mahazo astuce zany ianao e. Anaona zany ny favondonana amin'izao? Lasa vonina be, nahazo fanampiana be da be mihitsy. Nampianatra anay ilay fomba fanalana stress zao monsieur androany a, dia napiditra tsy hoe chapitre vaovao fa nampafantatra lalindalina kokoa an'ilay lesona efa natao tany am-pianarana, dia namafisiny kokoa ilay izy na ilay fomba fanaovana anazy na ilay idea afaka ampiasaina any amin'ny bac. Taranja filozofia no namaranana ity hetsika fanampiana ny mpianatra hiatrika bakalorea ity. Ny mpampianatra Eric Rakotoniaina no nandray azy ireo. Nanamafy ny sekolim-piara-miasa amin'ny mpikarakara ny hetsika fa zava-dehibe ny fanohanana ny mpianatra dia mbola ety amin'ny lise tahaka izao mba ho azo antoka ny fahaizany rehefa miditra eny amin'ny anjery manontolo avy eo. Ny zavatra hita zao amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny sehatra fampianarana amin'izao a dia tena hoe midina be ny nivoam-pianatra, dia izay mihitsy ny mahatonga anay hoe tena midina any amin'ny sehatry ny lise mihitsy a manampy ny mpianatra zany a mba hampiakatra ny nivo. Tsy voatery hoe ho anay eo amin'ny isika amin'ny business school ihany fa ho an'ireo sekoly rehetra amin'ny sehatra eo amin'ny fampianarana ambony a mba hiakatra kokoa zany a nivoan'ny mpianatra eo amin'ny lafiny fampianarana ambony izay. Ny tena important be mihitsy hoe miakatra ny nivoan'ny mpianatra eo amin'ny université a eo amin'ny mba ahafahan'ny mpampiasa mba ho tena hoe opérationnel zany le mpianatra mivoaka avy eny amin'ny sehatra ambony zany, any hoe rehefa mahazo lisansy ohatra dia tena tonga dia hoe opérationnel avy hatrany fa tsy mijanona fotsiny a amin'ny sehatra teorika. Saika feno hatrany ny efitrano nandritra ny andro maromaro nanatanterahana ny hetsika lay zasy du bac ny rary soa ireo mpiadina fanadinana mpikarakara.
Dia fa mirarisoanareo sahady ho anareo mpianatra izay anatrika ny fanadinana bakalorea. Izany hoe amin'ny latsinainy sahady izy io dia izay hoe mirarisoanareo sahady izay ho afaka baka daholo isika dia maneho ny fisaorana ihany koa izay ho an'ny mpiara-miasa akaiky izany hoe zareo avy eo amin'ny Iscan Business School moa izany nanampy anay niaraka nikarakara tao anatin'ity asubaka ity andiany fahaefatra ity. De mirarotsoa anareo mpianatra ho an'izay amin'ny latsinainy izay amin'ny nietsika manaraka karakara ny kanasety events indray dia ny Best Choice University moa izany izay anasana tsika reo hoe vao izay ho afaka baka atsoatso moa izany etia ny ho anareo aty Antananarivo dia ao amin'ny kianjan'ny Katomahamasina no anataterahana izany, izany hoe ny 5/10 ny 20 ary ny 20/10 ny volana septambra ho avy izao. Tsy diso anjareo ihany koa nefa narana ianareo any amin'ny faritra fa ho anareo anatamatavy teo amin'ny CRJS no anatanterahana izany, izany hoe ny 5/10 sy ny 5/10 ny volana septambra ary ny farany ho anareo anatsiromandity izany hoe ao amin'ny tranompokon'olona izany hoe ny 5/20 ary ny 5/30 ny volana aogostra ho avy izao. Dia izay dia samitratry no latsinainy daholo dia ho afaka baka daholo nareo rasefo. Efa tao anatin'ny herintaona izao no efa tsy nandeha araka ny tokony ho izy intsony ny rano faravoatra sy ny manodidina. Tato anatin'ny efatr'andro kosa izao no tsy nisy rano mihitsy ho ireo mponina androany. Voatery maka rano ny Ambohijatovo ny sasany amin'ireo mponina ary tafiakatra any amin'ny 1,000,000 ny vidin'ny rano iray daba mavo. Mahalany rano hoe nampitao isan'andro ny ankohonana iray, andrahoana sakafo, androna, anondrahana toeram-pivoahana sy ny sisa, izany hoe mila manana 5,000,000 isan'andro ifidianana rano. Tsy efa herintaona mahery dia tapaka dia tsy miverina raha tsy amin'ny 1,000,000 sasany alina. Amin'ny 1,000,000 sasany alina no mety mandeha dia amin'ny 5 maraina efa tsisy rano intsony dia isan'andro isan'andro izany foana ny ainanay ity dia mety izay no tonga an'ilay olona grevy mihitsy ny farany satria 2 andro an'izay izao izany tsisy rano mihitsiny dia indray mandeha izay koa efa efatr'andro tsisy rano mihitsy. Matsaka ny Ambohijatovo dia 1,000,000 ny bidon jaune ray dia mety amin'ny 2 anao vao mahazo satria anao indraindray rehefa ilay mahazo rano dia ny olona efa pakapaka foana izany no efa client ilay paka an'ilay izy no meny aloha fa neneza mety amin'ny 2 anao ohatrany vao mahazo rano. 5,000 francs 1,000,000 arivo ny ray bidon jaune. Izay izao mivady fotsiny a 5 bidon izany no ampiasainay anatin'indray andro anaovana sakafo, sasana, le any amin'ny douche koa tsy azo adino satria le WC lasa maty le biby. Ho an'ireo mpivarotra sakafo masaka kosa indray efa manao fikafika hitehirizana rano izy ireo kanefa na izany ary manankarama olona tsaka rano. Ny ataoko hoe isan'andro tapaka foana 2,000,000 amin'ny 1,000,000 sasany eo vao mandeha nefa ny ataoko hoe amin'ny 4 maraina dia efa tapaka. Dia en plus moa hoe nisy an'ilay hoe tiovaky an-tsirama iny dia nampilaza izy hoe maromaro ny faritra hoe tapaka ny rano dia nenay nefa ny tonga dia tsy misy mihitsiny raha misy nefa nenay ataoko hoe maloto be ilay rano. Tena mijaly izany izay fa izahay efa miomana mialoha efa manana basiny izahay manana bonbonna be ireny izay dia manomana moa ataoko hoe somary hoe mie vacance koa izao mpianatra dia miena ilay sakafo amidinay fa ataoko hoe somary hoe miafiafy izany amin'ilay rano miafiafy hoe somary ahena izany ilay raha fa ilay fandaniana rano somary ahena daholo. Nle tamin'ilay ataoko hoe izay zao ataoko hoe miomana ataoko hoe rehefa le mandeha ny rano dia mameno an'ilay zerika le bonbonna be anakitelo izahay fa amin'izao zao izahay androany ohatrany hoe ny rano ampiasainay alatsinainy sy talata zao no napatsakana androany dia napatsakana tany amin'izay maika zao ny androany dia 7,500 zao nangalan'ilay mpandikely bidon anaki ray teo ray fa anaki dimy ny ray nalaina.
Omaly moa no efa nisy ny fihetsiketsehana nataon'ireo mponina manoloana ny tsy fisian'ny rano ary efa nisy hoe ireo mponina ny fifampiresahana tamin'ny jirama saingy mbola tsy nisy valiny izany. Tsy ahivina fa matetika ity faritra ity no mitokana noho ny tsy fisian'ny rano tahaka izao. Ny polisy kosa ny tonga nandrava ny hetsika omaly. Betsaka ny miazo any Mahajanga ankehitriny raha mpitahina tamin'ny taondasa hoy ny fanazavan'ireo mpisehatra amin'ny fitaterana. Fiara efatra isan'andro isaky ny kooperativa eo izao no miainga etsy amin'ny tobo fiantsonana Andotapenaka. 20 ny kooperativa manana zotra mankany Mahajanga. Raha tao izany ny kajikajy dia hanohany amin'ny 600,000 any ny mpandeha miazo any Mahajanga isan'andro ho an'ireo mandeha taxi brosy. Ho an'ny Mahajanga aloha izany mahatratra iny mahatratra 4-5 Mahajanga. Marvay koa moa zany fanapolena eo dia Mahajanga aloha tena Marvay tena matanjaka be. Marvay moa sady plus commerce tout d'abord. Enina isan'andro. Raha mifampitaliana tamin'ny heritaona aloha dia hita hoe mba natombo kely tamin'ity. Ny mpitantana ny kooperativa hafa indray milaza fa tamin'ny faraparan'ny volana jona ka hatramin'ny 15 jolay teo no tena betsaka ny mpandeha fa nandritra ity herinandro ity vitsy kokoa ny mpandeha. 6,000,000 ny saran-dalana entitra ny fanaraha-maso. Misy lalana be zany eto. Raha ohatra hoe mandray voyagera zanao dia karapanondro ray manontolo adika ray manontolo mihitsiny amin'le isoroana an'le accident zany numéro de famille ny mombamomba an'le olona rehetrarehetra adika ao anaty manifeste daholo hoentin'ry zareo mandeha siroty. Isan'ireo mpiala sasatra hiazo any Mahajanga izy telo mianaka ireto anohany amin'ny 2,000,000 any ny tetibola nomanin'izy ireo. Azo fantarina ve ianareo telo mianaka zany zao mandany vola eo amin'ny otrinny eo firy andro no hijanona any? 15 jours. Otrinny eo ny tetibola no manina ao amin'izay? 11-10 aho. 1,000,000. Ny any zany efa misy trano ivatana? Manofa trano ao anatin'izany. Ofa trano ao anatin'izany. 5,000,000. Eo. Ankoatra izay ho manina ihany koa ny fiatrehana ny lalana ratsy ho an'ny mpandeha sasany. Dia antindihako ve andeha anatrika anao fanadinana baka ny zafikeliko dia moa jery an'izay. Tsy tonga dia manararoatra manao vakansa? Any dia manao vakansa keliko. Manarakaraka ny Mahajanga, Tomasy nano isany be mpandeha araka ny nambaran'ireo mpitatitra hatrany. Sy mbola tapitra ireo tolotra anatin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra omeny Raisin Travel and Stars hatramin'ny volana oktobra mbola maro ireo firenena azo hisafidianana ho tsidiana izay efa afaka anaovana famandrihatoerana sahadiny izao raha ny fanazavan'ny mpikarakara. Maro be nareo no soratra anarana nandeha niaraka voyage aminay andeha Singapour, Bali, Kuala Lumpour tamin'ity grande vacance ity. Dia tsorana be dia be ho anareo izay nisoratra anarana, ho anareo izay efa nandeha, ho anareo izay mbola andeha ihany koa. Dia marihana fa efa feno plasy ho an'ny mois d'août, tsy afaka mandray intsony izay fa nandeha izany ary manomana voyage combo Kuala Lumpour, Singapour, Bali ihany koa izay amin'ny vacance de la Toussaint. Izany hoe zao sady nareo dia taninay misoratra anarana ho amin'ny vacance satria plasa limite dia aloby ihany koa dia mifarana ny fisoratana anarana. Izany hoe izao izany dia mila makaty amin'ny Raisin Travel and Tour misoratra anarana. Amin'izay mahavacance de la Toussaint izay moa izany dia ny data 28 octobre au 9 novembre. Izany hoe tafetra anatin'ny vacance tsara mihitsy raha ohatra ka misy ankizinareo. Ny saran'ny voyage dia 13,050,000 ariary par personne ho an'ny adulte moa izany. Fa izay izany amin'tia manao promotion be izay izany hoe raha ohatra ianao ka manao inscription ka hatramin'ny 29 juillet dia mahazo remise 100,000 ariary be izao par personne. Izany hoe raha tiazan'ilay remise izany dia izao dia manao inscription aty aminay hatramin'ny 29 juillet. Marihana fa rehefa manao inscription nareo dia mitondra passeport rehefa manana dia manao account ihany koa. Dia manentana anareo izany ho an'izay tsy lasa vakansa tamin'ity na efa nandeha fa mbola andeha ihany koa amin'ny vakansy de la Toussaint isoratra anarana amin'ny voyage combo Singapour, Bali, Kuala Lumpour fa firenena telo be izao no hitanareo ary araraotany koa ny remise 100,000 ariary par personne raha ohatra ka manao inscription ka hatramin'ny 29 juillet. Toerana marobe no hitanareo any fa asa tara. Tsy efina fa maro no efa nametraka ny fitokisany tamin'ny Raisin Travel and Stars tamin'ny fitsidiana toerana maro tahaka izao ataonany maro izay. Ao anatin'izao fotoam-pialatsasatra izao dia nome fahafapo hatrany izy ireo.
Vaovao mahakasika ny fampiofanana tolotry ny antoko ARB na ny Anjomara sy Rivobaovao. Efa tena miroborobo fatratra amin'izao ny fivarotana ny amin'ny Masambosa ary indrindra ny paty masaka. Sehatrasa azo amelomana tokantrano tsara izany. Azo atao tsara nefa no sady mivarotra ireo sakafo masaka no mamokatra ireo akora fototra ilaina amin'izany. Izany indrindra no antona ny olorany antoko ARB ny fampiofanana mahakasika ny fanamboarana paty gasy sy ny paty fanaovana ny Masambosa mba hanatsarana ny fiarian'ireo olona ireo. Ny tombony aloha tena be da be satria mahakasika ny sakafo eto amintsika, ny paty tena mahavoasolo sakafo betsaka. Ataontsika ohatra fotsiny ny vary miakatra, ekena hoe miakatra ny lafarinina amin'izao a, nefa miakatra konkoa ny vidina paty. Paty mahavoky tsara, afaka atao gote izy, afaka atao solon-tsakafo a. Be da be zany tombony azontsika ny fanaovana paty, afaka ataontsika fidetavam-bola koa izy amin'izay fotoan'izay. Ny zavatra ampiasaintsika raha ohatra ka hanao paty gasytsika, zavatra tsotra daholo, ny masinina paty fotsiny tena hoe ilaina. Ny ankoatran'izay zavatra eo ampelatanantsika azontsika ampiasaina daholo moa zany. Afaka torontsika eto amin'ny fampiofanana androany moa zany zavatra ilaina rehetrarehetra, hoe zao avy no ilaina, zavatra tsotra kely, zavatra misy eo ampelatanana fa tsy mila mitady zavatra sarotra be. Ankoatra ny masinina paty ihany hoe mety hoe misy karazany hoe maro moa zany izy io, fa arakaraka fahafahavintsika fa manomboka eo amin'ny 40 000 ariary eo dia mahazo le masinina paty tsotra raha hoe hoanintsika ohatrany le paty. Ny paty gasy aloha raha ohatra ka hoe manao lafarinina fihevantsika tonga eo amin'ny atsasakilao latsaka atsasaka fihevana eo. Raha ohatra zany ka manao lafarinina 250 grammes eo tsika, tonga eo amin'ny 350 grammes eo izy. De raisintsika ohatra koa raha ohatra ka hoe manao mampiasa lafarinina 1 kilo tsika, tonga 1 kilo 5 eo izy, 1 kilo 450 eo eo moa zany. De anjarantsika manao kajikajy an'izay hoe mety ve le fidetavam-bola sa tsy mety a. Aminahy manokana aloha tena mety soma tsara le fidetavam-bola mahakasika momba ny paty gasy a. Azontsika atao tsara, azo atao ivelomana tsara. Raha manao kôtikôtitsika hoe mahalany farinina raiky tapo ao anatin'ny ray andro a, mahazo tombony 20 kilo eo zany tsika ao anatin'ny ray andro raha le raiky tapo ny lany, de anjarantsika ny kôtikôty tena mahavelona soma tsara izy amin'izay fotoan'izay. Afa-poatrana nefa ireo olona tonga manatrika ny fampiofanana, misy amin'ireo efa mpanatrika ny fampiofanana mbola mamerina manao ny fiofanana. Ie, hatrany amin'ny plaza, lay votel dia ty indray zao. Tena hoe ny anto manokana alohany a, za ty mikarakara sakafo zay alohany. De tanao koa amin'izao fiainana zao tsy maintsy atao daholo zay rehetra azo atao alohany. Zay mahatonga ana hoe mianatra fa de tena misaotra betsaka ny ARB aloha fa tena mahafinaritra, tena mahafinaritra mihitsiny. Zay moa zany tanao ny maivatanana any ambanivohitra any mbola azo atao tsara mihitsy ny zavatra rehetrarehetra. Tsy natokana ho an'ireo mpianakaviana irery nefa ny fampiofanana tolotry ny antoko ARB fa tonga marobe ihany koa ireo mpianakaviana. Tsara ny mahafehy zavatra samihafa hoy ity mpianakaviana ity. Ny antony aloha misy e, satria amin'ny vidim-piainana melafo a, ny vidin-tsakafo indrindrindrindra, dia tsara zany mba mahay zavatra hafa ankoatrany hoe vary, satria mety efa foto-tsakafo ihany koa moa mofo-dipaina eto amintsika. De zay no tsara nanaovana izay formation izay zany mba ahafahana manitatra ny traikefa amin'ny sehatry ny sakafo, amin'ny ialana amin'ny tsanjahin-tsakafo ihany koa e, ny vary, ny lafo rehetrarehetra. De mba tsara mahay zavatra maromaro zany mba ahafahana mampihena ny vola mivoaka amin'ny tokantrano zany. Amin'ny hoe fampifanana anazy de tena mba hizaka ihany koa zany hoe tsy anao le patipaty gasy tsotra le faharaka ny fahaizana anazy zany fa izana mba ahafahana manitatra ny fidiram-bola koa zany atsoatsy raha ohatra ka hoe tena tafavoaka le izy. Manararoatra ny fisian'ny fampiofanana akaiky ihany koa ireo olona avy any Sabotsina Mena tamin'ny tia Sabotsy ity. Tanjona hoy izy ny ahafahana mamorona asa sy manome asa ho an'ny hafa. Vao sambany aho no nanatrika an'le formation karakarain'ny ARB fa mahita foana zany amin'ny tele fa amin'ilay fotoana tsy fahafana dia mba nisy moa zany dia tamin'ity party avaratra amin'ity dia mba nanatrika an'ilay izy satria akaiky aminay satria izay avy any Sabotsina Mena. Ny natao tamin'ny maraina zao dia mikasika momba ny boulangerie fa zao hariva zao dia momba ny paty gasy, ny kakabisoara, ny paty samosa. Samy atao daholo tompoko. Ny tena marina zany a, naika nanomboka ny lakamisy ary naika ohatrehako daholo fa miankina amin'ilay fotoanako ihany, fa ny zavatra tena tanjonao amin'ilay izy dia hoe mba ahain'ilay zavatra zany na dia atao hoe andavanandro mpiainana sy ny hoe mba amorina asa koa zany a sy ameo asa ho an'ny hafa rehefa tena mahay an'ilay izy.
tena amin'ny akapobeny aloha dia tena mahaliana ary moramora ilay zavatra ampianarin-dry zareo ary azo ampiarina tsara eo amin'ny andavanandro zany raha ohatra hoe amorina asa ianao zany dia mety tsara. Mbola mitoy an-trano moa ny fampiofanana tolotry ny antoko Anjomara sy Rivobaovao na ny eto Antananarivo na ny any amin'ny faritra. Amboarina ny sisiny lakan'ny rano etsy amin'ny faritra 70 hektara sy ambodiny sotsy amin'ny lakan'ny rano C3. Nesorina avokoa ireo mpivarotra rehetra manamorona ny lakan'ny rano. Miterak'olana amin'ny mpivarotra sasany zany toy ny mazatra, ny tsy fisiny ny fifampiresahana mialoha no miteraka olana ho an'ny mpivarotra sasany. Ny an'ny hafa indray milaza fa tsy misy fandraisana fepetra fa nesorina fotsiny dia izay. Tsy maintsy hoe mpiamoromorona ety any zany mpivarotra. Tena marina zany a, teneny tao amin'ny produit atao misy ety amin'ny toerana ana izy voan'ny analana ety zanatsy nefa rehefa nalany tetena zany sy dedeorina plasy tsy misy ny mpivarotra amoron-dalana manjato no nesorina tamin'ity toerana ity. Ny hafa nefa milaza fa ny kômina nanona ny ray an-tanana ny famindrana azy ireo ary nanao fifanarahana fa voavita ny asa fanamboarana dia miverina mivarotra eny amin'ilay toerana indray. Tamin'ny kamisy dia mivarotra teto, larobia izay mivarotra farany tao amoron-drano dia kômina no nametraka anay eto aloha mandrapa. Telo volana eo ny faharetan'ny asa fanamboarana ity lakan-drano ity hoy ny tompony andraikitra. Mbola hotohizana amin'ny lakan-drano sena mamakany Andavamamba izany ary miazo aniny lakan-drano rehetra C3 iny. Ireo mbola misy koa aloha fa mbola misy le fandaminana fa zany hoe vita aloha atreto fa atreo problema mandeha dia rehefa avy eo vao manay mandehaty satria reny azo ireny tsy maintsy mbola mila analizy reny kapaina andaminana salan'izany hatrany Ambodimity io zany mandeha kanalina C3. Tafiditra ao anatiny tetika asa fanajariana ny renivohitra na ny produit raha ity fanamboarana ity. Raha ny fanazavana avy amin'ny tompony andraikitry ny tetika asa dia efa nanomboka tamin'ny volana febroary ny fanamboarana sy ny fanatsarana ny moro ny lakan-drano C3. Ampahany mirefy 6 kilometatra no arenina amin'ny 20 kilometatra. Isan'ny asa savaranandro atao amin'izany ny fanadiovana ny lakan-drano. 70% ny asa no efa vita ankehitriny araka ny tatitry ny tompony andraikitry ny tetika asa hatrany. Anomboka hitoetra ny hafanana amin'ny herinandro avy io amin'ny ankapobeany. Tsy mbola tafiala anatin'ny vanim-potoana andririana nefa isika ho ny mpamatatra ny toetry ny andro androany. Hitoetra hatrany kosa ny zavona isa-maraina. Tsy hisongadina ny antsika amin'ny ankapobeany. Any amin'ny fisasahan'ny herinandro ny vinavinaina hidina ny maripana saingy amin'ny antonony izany ho ny mpamatatra ny toetry ny andro. Hisongadina anatin'izany hafanana izany eto afovoan-tany sy ny tapany avaratry ny nosy. Ho an'ny maripana manodidina ny 24 hatramin'ny 26 degré Celsius ny farany ambony amin'ny ankapobeany. 0 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany raha ho any Analamanga. Manodidina ny 0-9 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra ho any Vakinakaratra izay isongadina isaky ny maraina. 3 degré Celsius kosa ny ambony indrindra ny antoerana. Ankoatra izay, atony ny falotoany rivotra amin'ny ankapobeny tamin'ny herinandro ity ary itoy hatramin'ny fiandohan'ny herinandro avy izany. Tsy misy kômina izay tsy mikaikaika amin'ny fahatapahan-drano raha manodidina ny Antananarivo. Any Ambohidrapeto tsy maintsy misy ny fahatapahan-drano eny an-toerana ary ora maro no mijaly rano ny mponina. Ity aminay izao tena mijaly be amin'ny rano. Tena mijaly be misy amin'ny folo ny tapaka tsy mivery raha tsena amin'ny roa any. Zany tena mijaly be indray nefa rano tena miasa aminay. Zanay ety amin'ny hôtely ety izao. Fa teo aloha somary mijalijaly kely. Indraindray isa-tokantrano zao indraindray amin'ny alina no tapaka kely izy dia mandeha ny maraina. Ambonimbony faritra simbendrano any no tena hitako hoe mijalijaly satria ohatra ny endrisandrinay zao ny ambonimbony any mijaly rano be. Tsy afaka ny aina tsisy rano nefa ny mponina ary mitady ny fomba rehetra izy trana izany. Voatery miaina amin'ny rano alaina eny milavadrano. Tafiakatra 1000 ny iray bidonra ny fanazavan'ny mponina ambonin'izay ny karaman'ny mpatsaka. Fotoana ho anahy manokana aloha izao izay mampiasa mponina fa misy fotoana ohatra hoe maraina ny tapaka ny rano dia hariva vao miverina. Dia ohatr'izay foana ny ainany vahoaka. Fa ny olona be dia be ny tsy mampiasa tsy manana hoe besoin be ambony anaovana an'ilay izy fa miasa amin'ny zavatra rano madinika dia lasa mandeha any amin'ny lavadrano ny olona nefa mbola karama koa vao mahazo rano any. Dia izay mba hiangaviana anareo hoe 5000 ny iray bidon ary tena misy manararoatra mihitsy ny 5000 ny iray bidon karama ankoatran'izay mbola 500 eninjato tsy fantatra.
de zemba yanga fina na remba tiri ole ulati ambani fasa iran sa iran na fau kamalaka. Tanya lu efana na bahani tu ani vini jirama fa huskazi amnihoita na na abudu hizo ni amiazwa ni tosere chini kasa cha ni sichana zano vaulu na numen fanya kana nfamia chama nforaja tu wapaski kene fatiit zane kiki chini mizeka mamecha kiza nforaja zana na kiza nkomun na fana mamal ni filan jupuna taka ni ya etu ambuja petu. Numen zirewa foraja misa na kuru isa yewa chamasin. Si ni eni mermandus say fa mandeams of tonaizo sangini en mermandus kusalumbola tsafaka mandesa tia efa tapaka ni jiro mampandeha azy io say efa notapahana teto ny komunina ary efa tokony verina fa miandry ny teknisiana jirama izay ny famerenana azy ankoatrany rano moa dia mampikaikaikan'ny mponina ihany koa ny olana ny efa tapahana herinaratra efa io ihany koa ny tsy fampia ny tension amin'jiro ka mahatonga ny mponina mitaraina ihany koa. Nanantitrantitra ireo mpitsabo nentim-paharazana eto Madagasikara androany fa mijoro ara-dalàna izy ireo mandohetra ary misy voapirofo ara-tsiansa ny fanafody ampiasainy. Misy tompony andraikitra nefa samy manaratsy azy ireo mivantana eny amin'ny ainao manjery sy ny tambazotra sosialy hoinona ambarany. Miantso fandraisana andraikitra izy ireo manoloana izany. Misy manao dokam-barotra, misy manao hosoka, misy mampiasa ireny raokandrotsika ireny tsy araka ny fenitra tokony ho izy. Ko izany indrindra na iantsoina eto tonga sainzay hoe maninona moa raha tsy hoe maninona fa tena anaovany antso ampidira ao anatin'ny lalàna momba ny cybercriminalité ity resaka dokam-barotra dokam-barotra isan-karazany ity. Tahaka izany koa nefa ny etsy an-daniny le fanaratsiana nyity asa ity amin'ny endrindrehetra misy manao tantara amin'ny radio tantara amin'ny télé amin'ny inyity film na horonan-tsary ireny zany na amin'ny endriny samihafa manaratsy endrika na manimba ny zavatra manan-kasiny satria arentsainy pirenena malagasy ny fitsaboana nentim-paharazana anisany ao anatiny. Araka izany zany dia tsy tokony hoziva na amin'ny alalan'ny resa-pinoana dia ho zay hoe raha mbola amin'ny anao manjery koa na amina zay fomba rehetra anaovana azy a dia tokony ho tafiditra ao anatin'io cybercriminalité satria azo raisina hoe fanalam-baraka io. Ankoatr'izay misy ihany koa ireo mitaraina fa misy misandoka ny anarana enti ny toeram-pitsabony afaka mivarotra malalaka nefa ireo olona misandoka ireo hoy ity mpisehatra iray ity. Ina aloha tsy maintsy mametraka fitoriana satria zay alany volabe resaka impôsy ny tariny fa nefa zareo misolokoloko olona fotsiny rehefa misy ny vomo izany anatin'ilay fisolokiana ao anatin'ny omapi zay ara-panjakana de amin'ny ministeran'ny santé ihany koa zany hoe ara-dalàna fa tsy ilay manokatsokatra mpahazo fotsiny amin'ny facebook zany zay. Nisy androany ny fionambeny ireo mpikambana amin'ny mpisehatra amin'ny fitsaboana nentim-paharazana eto Madagasikara. Adhevitra tsy mbola vita eto amintsika ny momba ity fitsaboana ity mpifaninana amin'ny vokam-pikaroana siantifika samy fameno samy manana ny fanazavany ireo mpisehatra samihafa. Fanatanjahantena mifandray amin'ny kitra malagasy isan'ny olana amin'ny fitsanganan'ireo kloba malagasy aharitra ny resa-bola raha ho any eto Madagasikara manokana. Mbola vitsy ireo kloba tena mijoro an-taona maro mamolavola ireo ankizy na tanora anatin'ny tontolon'ny baolina kitra eto amintsika. Ny ray aman-dreny no isan'ny mamelona azy ireny rehefa misy ny finiavana ho ireo mpitantana kloba. Tsy mbola nisy tohana avy amin'ny fanjakana kosa fa mandeha amin'ny tenany irery ny akabetsahan'ny kloba vao misandratra eto Madagasikara. Mafimafy ny teo amin'ny resa-bola satria ny ray aman-dreny no tena manohana ny tiekolo ity masekoly azy zany dia misy anjara ny ray aman-dreny no miresaka ara-bola ary matoa izy mbola miroborobo hatramin'izao a dia isorana manokana ny ray aman-dreny sy ireo izay malala tanana ohatrany androany ity manolotra fitaovana ho an'ny ekolo. Voatery mitady fiaramiasa araka izany ny mpitantana ahafahana mampandroso ny fanatanjahantena manampy amin'ny fanohanana ireo kloba samihafa ny fanomezana azo avy amin'ireo mpitikitra ihany koa na fikambanana samihafa ao anatin'izany na ny ara-bola na ny ara-pitaovana. Fiaramiasa aloha samy mahavoan'ny ara-miasa la izy koa tsy hoe fiaramiasa be manahoana fa resaka fifankatiavana sy fitiavana le boakely fotsiny zay ny tena marina amin'ilay izy dia misy ny zavatra azo anatolotra kely a dia anatolotra andrakaly tseto aloha ezahana itoy ilay izy
zahana itoly izy ary zahana haritraritra ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny reto presidansy ny ankizy rehetrarehetra. Raha ho an'ny eto amintsika manokana araka izany, mbola ilana ezaka be ny fampiroboroboana ny sehatry ny fanatanjahantena, tsy amin'ny kitra ihany fa amin'ny taranja samihafa. Any Bangladesh mitaky ny fialan'ny Prime Ministra elan'ny tantanana ny mpianatra. Efa tafiakatra hatrany amin'ny 50% ireo mpitandro ny filaminana maratra mafy vokatry ny fihetsiketsehana ataon'ny mpianatra ao amin'ny firenena ity. Roa kosa no fantatra fa namony ainitra ny tatitra navoaka ny governement. 10 maro kosa ireo sivily naratra sy namony ainy nanomboka ny alakamisy teo. Fitakiana fialan'ny Prime Ministra efa nitantana governement nandritra ny 5 taona no antony fitokonany. Tsy mahomby ny politika netin'ity Prime Ministra ity ho izy ireo ka mila olom-bavao ny vahoaka, tsy mila didijato na ny firenena ho ireo mpanao fihetsiketsehana. Nandritra ireo hetsika tato anatin'ny 3 andro izay, nahazo baiko ny difitra amin'ny abalatena izy ireo mpitandro ny filaminana izay isan'ny mahatezitra ireo mpanao fihetsiketsehana amin'izao. Tranom-panjakana maro ihany koa no mahay ny toerana nanomboka ny alakamisy alina izay nisian'ny couvre-feu napetraka tao amin'ity firenena ity. Anarivon'ireo vahoaka nivoaka nanohitra io tsy fahafana mivezivezy amin'ny alina io. Ankila nilaza ny mpitondra tenin'ny mpianatra fa nisoroa tamin'ireo mpitarika azy ireo nosamborona nanomboka ny zoma teo. Nosamborona ihany koa ny tompona andraikitra ambony eo amin'ny antoko nasionalista Bangladesh, antoko mpanohitra lehibe Androany Maraina, raha ny filazany ny mpitondra tenin'ity antoko ity. Mbola ho mafy araka izany ny fitokonana ao an-toerana manoloanany tsy famaliany ny fanjakana ny fitakin'izy ireo. Manoloana ireo rehetra ireo moa dia nofoanan'ny Prime Ministra andihany tany ivelany ao anatin'ny fitsidihana ara-diplomatika tokony atao tamin'ity farany herinandro ity. Arantsika manaraka eto kosa ny famerenana ny famakafakana nataon'ny mpanao gazety ary fidy raha manandraibe tamin'ity herinandro ity. Akafanina nadava no era-panantsika menakavo iao teo tratran'izao andro anio izao zava-dehibe foana le mifampiaraba satria raha ny aretina manjohan'ny vahoaka malagasy tato ato dia isan'andro zavaka izao ianao dia maheno olona tapaka lalandra, isan'andro vaka izao ianao dia maheno olona miditra hôpitaly, ary isan'andro izao ianao dia maheno olona maty, na io maty naretina, na io maty tapaka lalandra, na io maty nisy namono, na io maty nony zany rehetra izany zany no iaina andra malagasy amintsika amin'ny teny izao. Dia misy haingony, misy haingo kaingony ery ambony ery. Malagasy 10 no nahiditra ponja tany Mayotte, nitsoaka ny finenana, nitsoaka ny ala teto Madagasikara fa tsy nahataty intsony ny onjan'ny mpiainana sy ny vidim-piainana teto Madagasikara, ny eritreritry ny ahita fahasambarana sy fiadanana tamin'ny Mayotte tany kanjo mifonja no nianjy azy ireo. So ihany isaorina an'Andriamanitra fa tsy gagazo no hoan'ny gadra any Mayotte any fa ohatrany efa mbo mihinana sakafo tsara tahaka ny departementa frantsay rehetra ihany izay angambo nataontsika hoe tombom-barotra azon'reto olona nitsopony enana teto Madagasikara ireto a nakany amin'izany tany Mayotte izany. Efa somary elaela tsy dia nahenoana loatra izany ataontsika hoe fitsopony enana izany teto amin'izao tontolo izao, ary matetika raha misy izay hoe fitsoana fonenana izay, fitsoana nitandrazany tena izay, dia tsy dia tena vokatry ny anohanana loatra na vokatry ny fahasahiranana loatra, fa matetika vokatry ny ady ady an-trano, na vokatry ny hoe ady misy manafika any Palestina any ohatra. Dia nahitantsika foana ny mpitsopinenana vokatry ny daroka zera bomba izay fanaovan'zareo amin'ireo israelianina tany Haiti tany ohatra. Dia nahitana foana ny ady an-trano tany Rwanda tamin'ny alepoka ny Tutsi sy ny Hutu, dia nisan'ny fitsoampinenana izany. Fa eto Madagasikara dia malaza ny fitsoampinenana, nefa eto Madagasikara dia raha tsiny tsy misy ady eto. Ady anankiray ihany no misy eto Madagasikara. Raha iteny ny tena hoe ady amin'ny fahantrana sarotrarotra loatra satria efa ela ihany ny dina tamin'izay fahantrana izay fa tsy mety resy a. Fa ny azo ambara angamba dia hoe ady amin'ny mahantro no mety misy eto amin'ity Madagasikara ity, matoa tsy mety vita mihitsy nylay ady atsamintsika amin'ny teny izao. Ary
sarotsarotra ny andesena manitra zany satria le manitra dia anisan'ny maro anisandrindry eto Madagasikara eto satria efa sivifolo isanjatony vahoaka malagasy a dia efa tafiditra ao anatin'izay hoe mahanitra izay satria efa tsy afaka mampiasa na hoe mandany $2 isan'andro isam-batan'olona isatokantrano sarotra zany ny ady raha manitra ny hoe dina eto ary ny manitra tsy ala aminareo Madrakariva ihany koa hoy nytenyteny soratra masina izay sady la manitra ireto dia vao miah mitombo me mitombo me mitombo zay ny zava-misy amintsika amin'ny teny zao raha ohatra ka ataontsika hoe mpangohina amin'ny teny foi na hoe feofaran'izay tsotra ny situation global misy eto amin'ny tany sy ny firenena eto Madagasikara amintsika amin'nyteny izao tao anatin'ny andro vitsivitsy zay ary toy ny fanaotsika rehefa tafiditra ao anatin'ny kronika ny ary fidiramanandray be isaky ny alarobia ohatra zao dia fomba mampanaotsika no mijery todika dia misidina hoe inona no zavatra nalaza tao anatin'ny herinandro zay inona ny zavatra nalaza tamin'ny faraparan'ny herinandro sy ny fiantoboan'ity herinandro ity angambany ataontsika hoe tsy ilaza miara-mahitsika mianakavy raha mbola masamilaza ankehitriny hoe mbola niako ny fifidianana izay hosolombavam-bahoaka natao teto Madagasikara no malaza amintsika amin'ny teny reo tsy liako ny tsony hoe nanahoana ny endrikendrik'ilay fifidianana nanahoana ny alabato nisy tao anatin'izany fifidianana izany nanahoana ny fotoaman'olona teny aminareo teny nataon'ny kadidady vanareo ry ary fidiramanandray be teny firaisana fahadimy na aiza ho aiza ilay fitoriana nataonareo na lefa teny amin'ny fitsarana avy momba lalam-parena no tamin'nyreto 4-4 fiara tsy mataho-dalana ny taomana olona mponina avene dotapenaka somy manodidina nalefa nyfidy aminareo teny nansana teny soavy masoandro sy ny sisa rehetsarehetra tsy antsony iny efa napetsaka iny efa nilaza ary mazava loatra fa ny zavatra mbarany ny fitsaram-bomba lalam-panirena dia tsy azo ivalozana nanahoana ny fomba famadiana ny vatonareo rehetsarehetsa teny tsy zany le hoe ako ny fifidianana ho resahana fa ny fifidiny ako ny fifidianana tiana ho resahana dia hoe tafajoro ny anteny mieram-pirenena voatsangana na atao hoe voafidy ireo filoalevitry ny anteny mieram-pirenena sy ireo kisitora sy ny sisa rehetra mipetsaka ny rafitra vaovao na lalàna vaovao mifehany izay reto ntsika hoe kandida olona maharitra napetsaka eo anivony zany mambramaritra eo anivony zany ante mirampirenena izany zany no asitsika todika kely satria mifandraika amin'ny raharaha pirenena mindraika amin'ny vatana amin'izao zava misy eto Madagasikara izao a ary mampametsam-panontaniana hoe tataky ny ahoana moa zany a ilay endrika nisy teo aloha dia tataky ny ahoana ilay endrika misy amin'izao fotoana inona moa zany tena antony nanaovana n'ilay fifidianana fa naninona no nasiana ny tolona nisy teto Madagasikara naninona no nikika fiovana ny teto Madagasikara aiza ho aiza ao anatin'izao endrika ny anteny mieram-pirenena izao izay endrika izay a ary azo antenaina hamoaka inona na hitondra inona ho an'ny voaka malagasy izay endrika misy zay zay zany le izy efa na de ny fifidianana izay ho filohan'ny anteny mieram-pirenena vaovao hisolo andramatoa Kristina Razanamaso filoha vavy no soloana lahy dia tsara angamba raha hoe apetsakitsika kely fotsiny hoe inona moa zany ny tena nanasorana andramatoa Kristina Razanamasoa tao anatin'ny anteny mieram-pirenena io ahafahantsika manao ny resaka tadiditsika tsara angamba tadiditsika tsara mihitsy fa tao anatin'ny fanokafana ny fivorin'ny anteny mieram-pirenena tamin'ny heritaona dia nametraka an'izay ma solombavam-bahoaka an'i Madagasikara zay
Ramatoa Kristina Razanamaso. Inona moa zay? Mijery, mitondra, ny etaeta ny vahoaka, ny fidiazy. Manaramaso, mitsikera, ny asany, panatanteraka na ny governemanta zany. Ary tao anatin'ny fisokafana izay fivoriana ara-potoana nataony an'ny terimerampirenena tamin'ny taona lasa izay no nametrahany Ramatoa Kristina Razanamaso ny resaka mandeha teto amin'ny firenena, ny etaetan'ny vahoaka tao anatin'ny firenena, ny etaetan'ny maro tao anatin'ny firenena, ny fahasorenana mikiky ny vahoaka malagasy, ny vondrona européenne, ny communauté internationale, ny vondron'ireo ataontsika hoe antokon'ny mpivavahana eto Madagasikara sy ny sisa. Dia nametsaka Ramatoa Kristina Razanamaso tamin'izay fotoana izay nanambara fa tsy zaka ny vahoaka intsony ny fidim-piainana, ny delestage ary ny tsy fandriam-pahalemana. Zavatra izay iainandra malagasy no ezahana ny edina teto amin'ilay firenena nanomezan'ny mpitondra fampanantenana fa hofoanana eto amin'ilay firenena, hojerena eto amin'ilay firenena fa tsy nisy vokany zany rehetsarehetra zany a, ary dia nametsaka n'izany fanontaniana sy aia zany Ramatoa Kristina Razanamaso. Izay no antony nanesorana azy tsy hosolombavam-bahoaka intsony satria niala tao anatin'ny fodikevitra hijoroan'ny IRD na ny antoko politika nanolotra azy dia ny hoe mitsikera ny tsy mety ao anatin'ilay firenena. Iza moa no nahalala talohan'ity tantaramangy ity hoe tsy azo atao any ny milaza ny zavatra tsy manjary ao anatin'ilay firenena, tsy azo ny solombavam-bahoaka atao any ny manambara ny tsy mitsikera ny tsy mety ao anatin'ilay firenena. Fa rehefa natsapy ty Ramatoa renim-pianakaviana mahafantatra ny fahoriana sy fijaliana zay natsoina hoe renim-pianakaviana izany, ny ahiahy ny renim-pianakaviana manerana ny nosy ray manontolo, ny fahorian'ny renim-pianakaviana manoloana ny zavatra mitrango anatin'ilay firenena dia reny ny vokany. Dia nandeha ny fifidianana tsy asontsika kozy bobaka nakafara lava intsony ah teo ka hoe hidirina indray hoe ahoana sy ahoana sy ahoana voatrina ny volalan'ilay kandida nefa nina tamin'ny arifidy Ramanandray be tsy resaka n'izany intsontsika eto. Natataky ny ahoana hoe ahoana ny fandratrana olona nalefa teny amin'ny fitsaranavy momba ny lalam-pandroina na nataony ekipa n'ity kandida ny faniana tamin'ny arifidy Ramanandray be ireto izay nahalalana mazava loatra fa tsy ahitam-bokany zany, ary denonepas jusqu'à maintenant tsisy vokany zany rehetrarehetra zany. Fa dia hoe no zavatra ambarantsika hoe izay tamin'ny nanalana Ramatoa Kristina Razanamaso iny, ary rehefa lany reto kandida reto dia inona ny zava-misy? Ny zava-misy aloha dia tsara ho mariana fa dia izao, nisy tokoa ny kandida izay nametraka ny tenany fa ho mpanohitra ny fitondram-panjakana io, ary hijoro hitsangana hilazany tsirariny ary hilazany tsy mety ao anatin'ny fitondram-panjakana io a, ary anohatra ny fomba amampanao pratika politika ataon'ny solombavam-bahoaka teo aloha sy ny fitondram-panjakana nijoro zany. Nisy zany azotsika tonony neto ny akaiky indrindra ary anisan'ny maro anisa ao anatin'izy io raha ao anatin'ny fanoerana zany resahana dia ny antsoina hoe firaisankina. Rehefa ataony total de noty dia eo amin'ny enina amby roapolo eo ny isan'ny firaisankina ao anatin'ny eo anteny mieram-pirenena io. Misy ihany koa ilay antsoina hoe tsy miankina, ny joro tsy miankina io zany a izay nahatsatsa tany amin'ny efapolo mahery tany hoany a ny isan'izy ireo. Rehefa nisy ireo dia nieritreritra ny rehetra fa mba hisy olona izany hanampo ny karazan'olona tahaka Ramatoa Kristina Razanamaso ao anatiny eo anteny mieram-pirenena io, ka tsy hanara-jeny rano fotsiny na hoe tsy maintsy manaradi ny lokon'ny fitondram-panjakana fa afaka mametsaka tsangakevitra vaovao
afaka mametsaka lalana vaovao ary afaka mametsaka fomba fiasa vaovao izay mifanaraka amin'ny etaeta sy ny sitrapony vahoaka malagasy ny fidy azy ireo ary tena andrasana hoe tataky ny ahoana ny mety ho fifidianana hipetsaka aizafady nisy kolektif atao anatiny le matory rolonratsiraka lany osolombavimbahoaka tany amin'ny faritsy atsinanana voalohany teny nandrasana izany hoe tataky ny ahoana no fipetsaky ny fivoriana fa tsy maintsy ho hita taratra ao anatin'izay fivoriana ao anatin'ny antenimieram-pirenena izay amin'ny fametrahana ny filohan'ny antenimieram-pirenena ireo voamera samihafa ireo filoha lefitsy ny antenimieram-pirenena ny endrika sy ny taratra izay hoe misy mpanohatra ary misy tsy miankina ao anatin'io antenimieram-pirenena io de nandeha tokoa n'la izy ary de nanolotsa ny maro anisa zany ory zareo irymara izany andramato anandriamato ministry ny aty tany andriamato Justin Tokely io moa zany de araky ny mbola nambaran'ny maro ady hevitra etseroa de hoe fa inona marina ilay critère tsy maintsy hoe itirana mana ity no natolotra ho an'ny mpandinika sy mpandalina soviet politika de mazava ny resaka tsisy resaka be dabe io a vita ny nampandresy olemain ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo amaminisy ny atany azy ary de mbola vitany ihany koa ny nanome ny sabaty be indrindra ny herimara hita tsara ny fomba fandehan'ny fifidianana teo hita tsara ny mikimaky politika nisy retsaretsa teo ny arana hita nisy fomba anankiray izay mbola nisy olona nahalemyny tsinainy mialatsiry am'le tery mafampanao gazety vahiny avy any ivelany tany namanotena rehefa naheno izy hoe tsy nisy nametsaka fialanany ny solombavambahoaka ny Madagasikara teo aloha tamin'ny tifo izay ho fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara ity toy ny mahazatra sy fanao eran-tany fa mbola nijanona ho solombavambahoaka ny Madagasikara ary mbola nampiasa ny fitaovana ma solombavambahoaka ny Madagasikara azy ny fiarakodia ireo garde de corps ny vola sy ny sisa sy ny sisa de nanaiky zany ve nareo ozy le raha namana tsaky fa maninona montsy anaiky an'izany fa ga kosa moa nareo de eritseritra fa rehefa hoe tsy mety any aminareo de tsy mety eto Madagasikara fa ga kosa moa nareo mieritseritra fa ny mpitondra any aminareo de mety hitovy amin'ny mpitondra eto Madagasikara fa ka nareo de mieritseritra fa ny demokrasia anareo de mety hitovy amin'ny demokrasia eto Madagasikara samy manany demokrasia an'io ary samy manany fomba fitondrany azy raha milaza nareo fa tsy mety ny anay anainy anay tsy ianareo no izaka ny vokany fa izay malagasy mizaka ny vokany ary izay mataty nga voakany aminareo mitovy ohatra voaka eto aminay mivahoakany aminareo raha ohatra ka misy fotsiny hoe mofotipaina milatsaka hoe misondrotra ray santima ny vidin'ny mofotipaina de efa midiny eny an-dalambe ny vahoaka any aminareo fa ny anay tsy zany ny anay sady miakatra ny vidin'ny mofotipaina nomena ny lanja mofotipaina fa zaka ny vahoaka malagasy zany any aminareo any ny hoe raha ohatra ka tsy mandeha ny jiro elaela kely ao anatin'ny ray andro de hoe testa ny olona any aminareo any fa ny aty aminay tsisy zany ny aty aminay matady soka firopolo taona zay no natapaka ny jiro ama fa mazaka an'izany ny aty aminay aty aza mampidipitsa hevitra maloto aty aminay aty fa malagasy a vahoaka spesial malagasy a vahoaka mahatatsoaka ary malagasy a tsy hoela de hotolorana an'le meday misy meday ao ny mantsany efa enikeninay any amin'ny firenena mikambana any hoe ho an'ny vahoaka mahatatsoaka indrindra maneran-tany fa raha tsy diso ako de hoe toyny hoe vahoaka mahantra indrindra maneran-tany a sy ny firenena manana renivohitra maloto indrindra maneran-tany de ho atolotra ny voaka malagasy a izay medaly trofe izay vazovazy eny dizao fa nandeha amin'izay lay fifidianana
lany tamin'ny vato 100 itondra ny antenimiera-pirenena malagasy ilaina tolotry ny antoky Irimara dia laza nefitsika teo a hoe misy mpanohatra ao hono dia laza nefitsika teo a hoe misy tsy miankina ao hono fa natao anatina kisarisary ary hoe nisy mba nanao vato fotsy dia nisy tsy nanda tsy nanaiky fa tsy nisy zany fa dia zato isanjato dia eto dia mametsaka fanontaniana ny tenanay hoe raha tsy diso ny tenanay a tao arinan'ny fahavitanny fifidianana zay ho filoham-pirenena teto madaga antenimiera-pirenena teto Madagasikara dia nisy vondron'olona sy atokon'olona nijoro teny amin'ny raha tsy diso ahko a teny amin'iny faritsa bypass iny dia tao orinan'izay a nisy ndray teny amin'iny faritsa la rotonde bezarety iny ny ray dia nataon'ny firaisankina ny voalohany hanoerana ny endrika tsy manjary hanoerana ny fomba fitantanana maloto nitranga tamin'iny fifidianana iny ary dia nanizigizina fahitsoratra amin'ny farany hametraka n'izany tena hoe tany tantalàna zany antenimiera-pirenena amin'ny tena endriny vaovao zany dia taty amin'ny larotony taty ry zareo collectif ny malagasy ny tenako zao mihitsy koa tao ary dia mivazavaza nanao angoam-peo fa tsy anaiky toezava-misy tahaka zao neny ary fidira manandray be moa zasy reny namanenikajarakoto manatsoa mbola toizany le izy ary tsy hovoana tamin'ny zavatra nampanantenany izy satsia izy tsy lany fa ho andreto le lany nisy tsy lany nisy lany tsy lany de lany de nisy lany de tsy lany mivagogo anatin'le antenimiera-pirenena de am'izao tsy fantatra ntsony hoe nakaiza nakaiza ireny fampanantenana an'le vahoaka ireny nakaiza ny tolona natao ary nilazana fa suite lozika ny tolona nataon'ny kandida raiky ambiny folo tolona tsy namaky atody ny tolona atao zao ty zay le zava-misy de amin'izao vanim-potoana ifampiresantsika zao raha ohatra ka jerentsika dia amin'ny folo mahery efatra mbe efapolo minitra eto amin'ny trano fitenenanay eto Madagasikara korondrano dia malahelo milaza aminao ry vahoaka malagasy fa raha ny endrika hita tamin'ny fifidianana ny filohan'ny antenimiera-pirenena sy ireo lo filoha lefitra anankely natao anatin'ny antenimiera-pirenena dia tsy hita eto Madagasikara zay endrika hoe misy tany repoblikanny eto Madagasikara eto a misy izany atao hoe fifampanohitra izany eto Madagasikara eto raha totaliana raha miresaka tsika mianakavy ny ataontsika hoe fahasairanana mianjady an'ny Madagasikara raha iresaka tsika mianakavy ny hoe toerana misy an'ny Madagasikara eo anivony zao tontolo zao raha iresaka tsika mianakavy ny toerana misy ny vahoaka malagasy ny elanelana misy ny vahoaka malagasy ny vahoaka komorianina ny elanelana misy any vahoaka malagasy ny vahoaka afrikanina hamonjovanim-potoana tenenantsika sy oletenenantsika izao dia anisan'ny fadiranovana indrindra i Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy
andisan'ny tapahoriana indrindra ny vahoaka malagasy sy ilay Madagasikara itoeran'izy ireo. Dia rehefa mijery ianao hoe ao anatin'izany firenena izany ve dia tsy misy endrika fanoerana, izany hoe miara-mireconnaitre na miara-mahatsapa ve izany ny vahoaka iray manontolo ao anatin'io Madagasikara io? Fa mendrika azy ireo ny toerana misy anazy ireo ao anatin'izao tontolo izao sy eto Madagasikara. Ny mpitondra ao Madagasikara ve zany dia mahatsapa fa le malgasy mérite la vie qu'il mène actuellement? Ny azoko ambara ary tsy ny salasalako dia hoe ny Madagasy, ny malagasy aloha dia mérite ny dirigeant mitondra azy ireo. Zay aloha dia azoko ekeny zay, satria na inona zavatra mitsanga eto amin'ity Madagasikara ity ataon'ny dirigeant ny Madagasikara. Manaiky zany ny vahoaka malagasy? Mazava loatra zany fa mendrika ny vahoaka malagasy ny mpitondra azy ireo. Ary manaiky zany ny vahoaka malagasy nisy olo tena an'ireo vahoaka malagasy ireo nofidiny izy ireo ao anatin'ny antenimieram-pirenena ny sombavahoaka Madagasikara? Dia manaiky zany tsy ahitanao endrika fanoharanao, fanoheranao? Mazava loatra izany fa andeha raha ohatra ka tsy ho foanana ao anatin'ny fomba fiasan'ny antenimieram-pirenena ny fijerena ny tetibolam-panjakana, ny fanitsiana izay mety ho tetibolam-panjakana, andeha ho azy zany, andeha ho azy zany. Raha toka tamin'ny farany teo dia efa nahena izany tetibolam-panjakana izany, indrindrindrindra any amin'ireo tena hoe ministera tena mila izany zavatra hafa zay. Mazava loatra koa zany fa mety passer ohatran'ny lettre à la poste na taratasy alefany amin'ny poste tsy dia misy loatra tsony zany amin'izao fotoana fefa manjaka ny SMS sy ny Facebook. Ny fasafasa ny fifanatrehan'ny gouvernementa amin'ny teny mieram-pirenena, satria efa nahitantsika endriny iny. Ny fantaniana mipetsaka fotsiny amintsika menakavy dia izao: ny tsy fisin'ny fanoerana ve ao anatin'ny anteny mieram-pirenena? Dia fomba anankiray ampandroso an'ilay firenena. Zao mantsy isaky nisy ny fidinana an-dalambe teto Madagasikara rehefa tsy mataty ny zava-misy ny vahoaka, rehefa tsy mataty ny zava-misy ny mpanao politika, dia mirotsaka an-dalambe. Dia nandeha ny bomba lacrymogène, nandeha ny tifitra basy vita amin'ny plastika, nandeha ny fandravana ireny mpidina an-dalambe ireny. Ary dia nambara mazava tamin'izy ireny, tamin'ny haino aman-jery, tamin'ny fahitalavitra, tamin'ny gazety, fa hoe ny fanehoana ny fanoerana dia tsy tokony eny an-dalambe fa tokony any amin'ny lapan'ny demokrasia, izany hoe eny amin'ny lapan'ny antenimieram-pirenena izany. Ao anatin'ny antenimieram-pirenena fa dia rahantsika menakavy mahafantatra tsara fa voalohany aloha any anatin'ny fifidianana, talohan'ny fifidianana, taorinan'ny fifidianana, tao anatin'ny famoanany vokatry ny fifidianana dia efa nandeha ny sivany piopiopio mba ho zara raha misy ny olona afaka hiady hevitra eny amin'ny antenimieram-pirenena. Zahay ary fidiramanan-drahabe zao dia mba samy teny aminareo
fa mbola tsy nandeha koa reo fifidianana dia efa fantatra isahady ny baiko midina sy ny teny mandeha rehetsarehetsa fa attention fa io tsy ohatran'le ibandy anankiray ry na ohatran'le anankiray ry fa io miziriziry amin'ny heviny io fa aniba revy io raha io ny tongeny amin'ny anteny merampirenena aniba zavatra io raha io ny tongeny fa tous les moyens sont bons anilihana an'io sekena lalan'izany e raha sika manakeny zany e raha izaina antsony hoe forme de démocratie eto madagasikara de ekenay zany ary raha anisany simba mivazavaza atao anatiny zany voka mpividana zany de tenanay anisany zay le fandehan'io ekenay zany zakanay zany fa raha ohatra kosa zany ka eketsika menakavy ary azotsika menakavy tenenina tsara mihitsy fa ny tsy fisininy fanoerana eny amin'ny anteny mera pirenena no ampandroso nyty madagasikara ty dede za tsy izy ary atao mba hita fa tsy mbola nisan'izany efa teto ambonin'ny tany tsy mbola nisan'izany tao anatin'ny terme antsoina hoe demokrasia tsy nisy zany zavatra zany de eto tsika menakavy fanontany tena manomboka izy ty inona zany a no andradraintsika amin'reto anteny mera-pirenena ireto inona no andradraintsika amin'nyto governemanta ito inona no andradraintsika amin'ity fitondram-panjakana iray manontolo ty raha ny zava-misy amin'izao fa fito ambin'ny folo ny volana jolay efatra amby roapolo sy roa arivo zao no resahana de ça ne présage rien de bon tsy misy mali ny tenako ry namakeo ny kajara koto manatsoa de mba naniraka n'ilay boakely eo amin'ny tanàna de nanome azy vola roa alina ariary fa mafy ny nanome an'le roa alina ariary a hoe andana mividy tsy maninona mihitsy tonga de tonoana le nara-panafody mane be sisy le ampoule buvable dix ampoule satria ny vidianako anazy izy io farany tsy de ela loatra efa tateo ry indrindra kely zany ny namana enika aza raha kotomanatsoa fa 15,000,000 no vitanako azy tamin'izay fotoana zay tolona kely vitanako zany ny vidy namana enika aza de niakitra 19,000,000 izy fa omaly tompoko ianao de amin'ny alahelo lehibe ny ilazako amintsika menakavy a fa rehefa niverina le bandy akama de hoe tsy ampy le vola tsy ampy ahoana angoary ro alina ange ho any nomeko olona tany ka tsy ampy mihitsy olo ty ozy le mpivarotra tena tsoko mihitsy nylay mpivarotra zay ananako ny telefonina ny tsy lavitra loatsanitsany misy ny tena de nanabary izy fa ny mane be sisy dix ampoule bivarbla tompoko ianao a de 230,000 franc na 46,000 ariary enina arivo sy raha asefatra alina ry namana enikaja raha kotomanatsoa ho aizy ianao hoaizysika raha toka izany no vidim-panafody eto amin'ity madagasikara ity raha toka izany no endrikendriky ny fiainety madagasikara raha toka izany no endrikendriky ny anteny mera-pirenena raha toka io lay prime ministra mbola naverina ihany a ministra mbola ireo ihanyny eo a inona no andrasantsika fantany nampetsaka sody mba itsika menakavy no andrasana makasitraka tompoko lahy makatelona tompoko vavy lasy tompoko vavy izay no mamarina ny fampalambavao amin'iza ho alina izao mankasitraka fiainanao ny alaka aminay hatra amin'ny farany mamefotoanao amin'ny alatsinainy indray amin'ny ora manzatra velomitoroko